Viva 98.8. Azava. Fandarana famakafakana ara-politika sy ara-tsosialy arahanao isan'andro eto amin'ny Viva manomboka amin'ny iray oratoandro ary ny famerenana dia amin'ny fitorarivo. Mahery folo minitra ny amin'ny iray ora eto amin'ny efitrano fitenenanay. Tonga amin'ny fotoana ny fandaranao kazava ianao amin'izao atoandro izao, talata fahafolo ny volana desambra taona telo ambin'ny folo sy roa arivo. Miaraba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ny namantsika Tsitoaina. Ny eo amin'ny lafin'ny teknika Maurice Tiavonana sy Pierre Olivera kosa manoloana ny micro. Manasanao ampanajana anaraka ny fandarana hatramin'ny farany no misaotra anao mandrakariva noho ny fiainoanao tsy tapaka ny onjapeon'ny Radio Viva, indrindra ianao zay amin'ny faritra nahazo Viva tato anatin'ny fotoana fo zay. Ny antsika manokana an'izany ny any Maheva tanàna, namana Pierre Older. Fandarana kazava tapany voalohany raha antsika amin'izao amin'ny ray izao fa azadino toy ny mahazatra amin'ny telo dia iverina eto ihany ny tenanay hiaraka amina atontsika hoe olona saina vitsivitsy hitafa sy dinika mikasika ny propaganda, mikasika ny fifidianana sy ny lafin'ny politika ihany ko. Zay ny hoe la namana Pierre Oldera folo andro sisa dia ifidy ny vahoaka malagasy. Efa fantatritsika ny kandida amin'izany Jean-Louis Robinson, eo ihany ko Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Amin'n'ity atoandro ity namana Pierre Oldera dia ijery kely ny kandida anankiray isika, dia tsy izy zany Andriamatoa Jean-Louis Robinson. Maro ny lafin-javatra efa nyresantsika mikasika azy. Eo aloha zay zavatra fantatry ny rehetra tsy adikevitra tsony amin'izao fotoana izao de ny hoe Andriamatoa Ravalomanana no filohan'ny repoblika raha tahiny ka lany amin'izany toerany zany Andriamatoa Jean-Louis Robinson. Tsy hidiratsika itsony mikasika an'izay. Faharoa namana Pierre Oldera ny nampiseho ny toetra tsy de mendrika loatra tao anivon'ny fiarahamonina tamin'ny fahamamona imasom-bahoaka. Efa devitra lavabe koa tsy hidiratsika aloha amin'n'ity atoandro ity. Ny zavatra anankiray hidiratsika namana Pierre Oldera amin'izao atoandro zao dia amin'ny fiainany andavanandro amin'ny maha Jean-Louis Robinson azy. Ny antony de tsotra namana Pierre Oldera, ny filoha pirenena amin'ny akapobeny amin'izay mahafiloha pirenena azy zay dia izy no misolo tena ny vahoaka amin'ny sehatra maro, ary izy zany no ohatrany hoe tokony ho hita ao aminy ny fombafomba mpiainan'ilay firenena iray manontolo. Tsy hoe ho filoham-pirenena ny malagasy, filoham-pirenena Madagasikara dia atontsika hoe etiopiana ny eo na amerikana ny eo, tsy hoainy akory na ny fomba fiarabana, tsy hoainy akory na ny fombafomba mpiainana ao an-tokantrano ao, tsy hoainy akory na ny fombafomba atao eny masom-bahoaka, ny fomba atao amin'ny resaka fiarahamonina sy ny sisa sy ny sisa. Zay lafiny anankiray zay no hidirantsika namana Pierre Oldera, satria zava-dehibe ny fahatsapanny mpiaramonina, fahatsapanny mpiray firenena, fa tokony ho hitany ao anatiny zay isolo tena azy ny tenany, ny fombany, ny fombako de tokony ho hitako amin'izay filoham-pirenena isolo tena, ny fombafomba ao an-tokantrano de tokony ho hitako amin'izay filoham-pirenena isolo tena, fa tsy hoe sanatria ilay filoham-pirenena dia tsy mihinambary ao anatin'ny taontsika hoe heritaona, nefa ny malagasy dia vary no sakafony indrona intelo isan'andro. Tatahaka izay ka amin'Andriamatoa Jean-Louis Robinson namana Pierre Oldera dia misy zavatra roa zay
manahirana ihany ho any izay tena tia tandrazana, manahirana ihany ho any izay mahafantatra ny fotom-pisainana malagasy hatramin'izay nisian'ny malagasy hatramintsika amin'ny teny izao. Ny zavatra voalohany namana Pierre Holder dia Andriamatoa Jean-Louis Robinson dia vaza, izy zany dia nationalité frantsay. Aminy koa zay maha nationalité gasy azy moa mazava ho azy. Fa amin'ny ankapobeny de fantatritsika ihany ny olona zay manana nationalité anakiroa, sahala amin'ny ahoana ny fomba hitondrany an'ilay nationalité frantsay na anglisy na amerikana, sy ilay maha nationalité azy gasy. Rehefa hivoaka Madagasikara matetika dia ilay maha nationalité frantsay no entina mivoaka ny tanindrazana no aseho fa zany dia frantsay, zany dia amerikana. Ray zay fa faharoa namana Pierre Holder dia fantatritsika ihany koa eo amin'ny sehatra an'izao tontolo zao, eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina misy an'izao tontolo zao, fa misy karazana fikambanana maro samihafa izay indraindray mampatahotra ny kristiana, mampatahotra ny olontsotra. Anisan'ny ao anatiny zay ihany koa Andriamatoa Jean-Louis Robinson, satria fantatritsika rehetra franc-maçon Andriamatoa Jean-Louis Robinson, ary tsy franc-maçon tsotsotra namana Pierre Holder, fa dia anisan'ilay ataontsika kamba hoe raha raisintsika amin'ny kristiana na amin'ny fiangonana anankiray dia izy o anisan'ny paster, izy zany ilay mpisorona be ao anatiny zany franc-maçonnerie zany. Ny franc-maçonnerie zay fantatritsika tantarany ny fiainany, ny fombafombany indrindrindrindra manoloana ny resaka kristiana namana Pierre Holder. Eo amin'izay lafin-javatra anakiroa zay namana Pierre Holder no tiatsika aseho ny malagasy amin'ny ity atoandro ity ny mpiaino antsika. Fa raha mifidy any Andriamatoa Jean-Louis Robinson dia ho sahirana ny firenentsika, satria tsy maintsy hisarika makany amin'ilay maha frantsay azy izy. Ary fantatritsika ireo filoham-pirenena ao Afrika zay manana nationalité frantsay a, fa saika nampiasainy la frantsa amin'ny tompontsohan'ny la frantsa foana. Ary ny faharoa moa namana Pierre Holder dia tsy ho azon'ny malagasy an-tsaina mihitsy zany hoe ny présidentny dia franc-maçon, zany hoe tsy miantehitra amin'ny fivavahana kristianina fa miantehitra kosa amina zavatra hafa namana Pierre Holder. Adevitra ihany tokoa zay rehetra zay namana Maurice Tiavonana ny amin'ny fantaniana manitikitika ny sain'ny malagasy amin'izao fotoana izao. Efa nambarantsika ombenombeny namana Maurice Tiavonana fa nandritra ny taona maro efa nilazaintsika teto de nietsika ny malagasy nidina na an-dalambe na anetsaha eny fa ny anaty fotaka mihitsy aza raha ny mena lamba ohatra no ny raisina. Efa nambarantsika teto fa fotokevitra sy tanjona tokana no ny baiko ireny fihetsehny vaoka malagasy ireny, na izy nidina tany anaty akata sy tany anaty fotaka tany, iady amin'ny mpanjana tany frantsay tamin'ny mena lamba, nandeha tany anaty ala tamin'ny 47, nidina teny amin'ny arabe tamin'ny 91, 82, 2009, na nietsika tany anaty ala takany tamin'ny 71 ihany koa niaraka tamin'ny tonkola Monja Jaune. Fotokevitra tokana ny baiko an'ireny ny tady zay mba hanatsara ny faripiainany ny vahoaka malagasy, ary ny hevitra zany vahoaka malagasy zany fa raha mbola frantsay ny tondra ny tany sy ny fanjakany reto mpanjana tany reto, de ny tombontsoan'izy frantsay no katsahany eo amin'ny fitantanana nyity fireneny ity, fa tsy ny tombontsoany vahoaka malagasy. Ka raha tiatsika malagasy hoy ireny vahoaka ireny ny jery ny tombontsoantsika malagasy sy ny taranaka faramandimby malagasy, dia andao etsika de nietsika eny fa na de mety hiatra amin'ny ainy aza, ary niatra tamin'ny aina tokoa tamin'ny mena lamba, tamin'ny sadiava, tamin'ny 47 tsintsitsa, niatra tamin'ny aina tamin'ny 71, tamin'ny 72, tamin'ny 91, 2002, 2009, niatra manaina satria nisy olona tsy nanaiky zany tanjona kendreny ny vahoaka malagasy zany. Fa raha takany tamin'ny fanjanantany izy de ny frantsay hoe tombontsoantsika frantsay aorina ny arenin'ny malagasy
de aondrana makany France. Fa rehefa nahazo fahaleovantena ihany koa isika, de nisy olona nanohitra ny tombontsoam-bahoaka ka nitombontsoan'izy mpitondra, miaraka manao kopakisa samina amina vahiny, zay ihany no nikendreny, de adiny teo ilay vahoaka malagasy. Ary de mbola nietsika ihany ny malagasy. Ka mahatonga antsika ilazana manamory fiavonana hoe tombontsoa iray ihany no mibaiko an'ireny fihetsehana malagasy ireny. Tsy nanaiky ny mpitondra fanjakana zay tsy hijery ny tombontsoa ny vahoaka malagasy, fa na hijery tombontsoa na vahiny any ivelany, na hijery tombontsoa na malagasy olombitsy miray kopakisasahana amin'ny vahiny any ivelany. Ary zay ny mbola nibaiko ny fihetsehana tamin'ny taona sivy sy roa arivo hoe amboary ty fitantanany ity, fa raha ny tamin'Andriamatora Valomalana anarany foana ny mba malagasy fa tsy frantsay, kanefa ny tombontsoan'ny tenany samirery no nikatsahany ka tsy milasa fandaovana. Eo ary ny malagasy amin'izao fotoana izao hifidy filohan'ny repoblika amin'izay. Ary raha izay fihetsehambahoaka tamin'ny taona sivy sy roa arivo, raha izay adihevitra nandritry ny teteza mity izay ny jerena, de tokony ho olona zay tena mba hifanaraka amin'izay etaetany malagasy zay hoe mpitondra fanjakana tena hikatsaka ny tombontsoany vahoaka malagasy amin'izay no fidinina amin'ity indray mitoraka ity. Eto anefa na manamory fiavonana no mipetraka ny adihevitra anankiroa ireo olona hisafidianana amin'ity fiodinana faharoa ity. Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina efa fantatra ny momba azy. Ministry ny vola izy nandritra an'izay teteza mihitsy izay. Fantatra hoe nanahoana ny tantanana ny volam-panjakana. Tsy nisy famatsiam-bola avy any ivelany tsika. Tsy nahazo ny aide publique au développement tsika tokony nanampiana tosika ny tety volam-panjakana. Tsy nisy ny fanampiana isan-karazany. Fa ny raha nahita ny fomba ny tantanana Andriamatoa Andry Rajoelina sy Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina izany ny tety volam-panjakana zay kely nisy teo an-tanan'izay fa natao hitsinjovana ny vahoaka ka natao zay hahatsara tantana an'io kely io. Ny vokany tsy de ny loatra le hoe tsy nahazo famatsiam-bola avy any ivelany, tsy ny loatra le hoe tsy nahazo aide publique au développement. Ny odina ny raharaham-panjakana mandeha ara-dalàna ihany daholo ny raharaha rehetra. Tsy nisy zany tamin'ny tranga tany amin'ny firenen-kafa hoe tsy efa bolana enim-bolana tsy nandray karama ny mpiasam-panjakana, fa nandray ara-dalàna foana. Ny hany mety nisy de taratara kely ary. Ary nahita izany aza ny syndika maro de lasa nanao grève hoe ndao hitaky fampitomboana. Ary de nisy tokoa ny nampitomboana. Raha tsy tsara tantana tsy ho azo natao zany zavatra zany. Mialatsiny dikan'izany ny raha nahita ny namana Maurice Tsiavonana ny fitantanana nataon'Andriamatoa Andry Rajoelina sy Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina. Izy ny kandida anankiray zany Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina. Fa Andriamatoa Jean-Louis Robinson kosa anahoana hifanaraka amin'ilay etaetany malagasy ny ediny malagasy nanomboka tamin'ny mena lamba ka hatramin'ny 2009 ve hoe ho mpitondra fanjakana hijery ny tombontsoany vahoaka malagasy hikatsaka ny tombontsoany malagasy amin'izay. Eo indrindra ny mampiteraka hiaraka ny voalazany namana Maurice Tsiavonana teo ary. Satria voalohany mipetraka ny fanontaniana olom-pirenena malagasy ihany Andriamatoa Jean-Louis Robinson fa ankilan'izay de sady olom-pirenena frantsay izy. Tsisy fotany amin'izany, tsisy eloko akory amin'izany. Zavatra normal ary betsaka ny olona manana an'izay zoa zay. Saingy izao raha eo amin'ilay safidy izay filoham-pirenena hikatsaka ny tombontsoan'ny malagasy de hipetraka ihany ny fanontaniana hoe leo président Republika Malagasy a 50% olom-pirenena malagasy fa a 50% olom-pirenena frantsay. Olom-pirenena frantsay tahaka ny vazaha frantsay rehetra izy zany. Hikatsaka ny tombontsoan'ny malagasy ary ve Andriamatoa Jean-Louis Robinson? Ary anahoana ny mety ho fifandraisany amin'ny frantsay sy ny mpitondra frantsay?
anaiky zay mety toromarika na baiko akory aza avy any amin'ny frantsay ve indrindra moa fa fantatra namana Maurice Tiavonana fampikambana amin'ny antokompo sosialista frantsay n'andriamatoa François Hollande andriamatoa Jean-Louis Robinson de mipetraka ny fanontaniana hoe tsy de mbola eno andriamatoa Jean-Louis Robinson hoe membre bureau politique intime na antoko politika malagasy ministra tamin'ny fitondranan'andriamatoa Ravalomanana fotsiny izy fa tsy mpikatroka mafana fo tamin'ny timma akory ka nahatonga orakoraka teny amin'ny magro satria taitrany teny amin'ny magro hoe tsy nitolona leranga io na talominy andro ny fotoanany fitondranan'andriamatoa Ravalomanana indrindra moa nandritra ny teteza mita ka nahoana no io no kandida nefa mba misy ihany ireo tena nitolona andriamatoa Botozaza andriamatoa Mamrakotoarovelo ka nahatonga ny ramatoninaika Eliana nametra-pialana mihitsy aza hoe ialako fa nahoana ny olona tsy nitolona tahaka izany tsy hita tamin'ny sehetra politika antoko politika teto izy nefa ny safidy hiditra antoko politika saingy sy teto Madagasikara ny safidiny fa antoko politika frantsay ho président ny repoblika malagasy ary ve ny olona tahaka izay namana Maurice Tiavonana fa etsy an-danina namana Maurice Tiavonana de mipetraka ihany koa ny fanontaniana satria aloha zany zay lafiny voalohany ma olom-pirenena frantsay mambra ny antoko politika frantsay azy zay de efa mampiahy ihany amin'ny hoe hitantana ny firenena malagasy tombontsoa an'iza zany no katsahany raha président ny repoblika izy fa mbola vao mainka mampanontany tena ny malagasy ndraiky io ankehitriny ary ade efa adevitra ninyseho tao ao ny ma membre ny franc-maçonnerie na franc-maçon an'andriamatoa Jean-Louis Robinson ity franc-maçonnerie ity sy ny franc-maçon dia adevitra eran'izao tontolo izao nandritra ny taonjato maro satria mifono mistery be loatra ny resaka sy feo eno momba azy io ary misy mistery sy tsy ambaratelo na secret maro de maro loatra manodidina azy io hatramin'izay amin'ny adevitra rehetra atao eran'izao tontolo izao oviana marina izy io no miforona ahoana marina ny fiforonan'izy io satria misy milaza ary zareo fa efa trany amin'ny andro ny solomonina mpanjaka no niforona ny franc-maçon tena amin'ny androny ady tany amin'ny croisade no niforona amin'ny franc-maçon fa tsy fantatra ny fandehan'izay ny fotoanany foronany zany dia sy tena ny fomba ny foronany mistery fa ny fotokevitra ao anatiny ko vao mainka mistery misy hevitra hoe filantropika filôzôfika ny hijorony fa ao anatin'izay de misy zavatra be deaibe miodina miodikodina momba azy misy zavatra mikasika ny franc-maçonnerie raha teo moa zay tsy azon'ny olona na tsy an'ny olona misy karazana obédience misy karazana rite misy karazana loge sy grande loge misy rite égyptienne misy rite écossais misy ary zany hoe rite opératif de salomon sy ny namany zany zay mistery amin'ny olona rehetrarehetra fa vao mainka mampamistery azy de feno tsy ambaratelo ao anatiny ary misy grady maro de maro ao karakaraky ny karanao am'le grady no ampafantarana anao ny tsy ambaratelo zany tsy ambaratelo zany lasa manitikitika ny sain'ny olona hoe tsy ambaratelo inona indrindra moa fa misy karazana symbole koa namana Maurice Tiavonana ao am'izany franc-maçonnerie zany misy pitsopitsonjavatra symbole soratra sary fombafomba sinsisa zay misy mistery ary misy fianianana ao fa hitana hatramin'ny ainao ny tsiambaratelony franc-maçonnerie de lasa napiteraka tahotra ho an'ny olona rehetra zany ao ny misy mieritreritra fa kristianina ihany ny franc-maçonnerie ao ny mieritreritra ao ny feonandeha fa satanista ny franc-maçonnerie ary teo amin'ny malagasy moa de nipetraka tanteraka zay fieritreretina sy finoana zay hoe
reto la fafa reto, de afafa dolin mumbazi, afafa ny fomba fiainany, afafa ny simbole isan-karazany, ary de lasa afafa ny finoany, tsy minoan'i Kristy, tsy minoan'Andriamanitra mihitsy aza, satanista koa ny sasany, zany zavatra fafa reny zany de lasa natonga ny malagasy manokana, fa tsy ny malagasy ihany, fa tramina karazan'olona eran'izao tontolo izao, atahotra fadiranovana ny framason. Ary zany rehetrarehetra zany no mampametra-panontaniana ankehitriny satria Andriamatoa Jean-Louis Robinson raha araka ny fantatra tsy vitan'ny framason fa isan'ny ambony grady indrindra amin'ny framason eto Madagasikara amin'ireo loge masonika zay misy azy eto Madagasikara. Zany rehetrarehetra zany ary de mampametra-panontaniana satria ny framason ihany koa na manamorisy tsiavonana dia tsisy tsy mahalala fa misy manana fomba sy drafitra ary tetika ife fanjakana, ary matetika misy mpitondra fanjakana zay fantatra fa ny framason nanosika azy hiakatra eo amin'ny fitondrana. Tatsy taroa maro ny ohatra azo resahana amin'izany, ary misy aza olona zay fantatra fa tsy nahazo fahefana na misehitra inona io na ambaratonga inona raha tsy nitosiky ny framason. Dikan'izany zany fantatra fa ny framasonerie dia manana tanjona ife fanjakana eto ambonin'ity tany ity. Ary de mipetraka ny fanontaniana hoe Andriamatoa Jean-Louis Robinson zay framason ary anisan'ny ambony grady anisan'ny maître amin'ny framason de atosiky ny framason zany ve hiakatra amin'ny fitondrana eto Madagasikara anao inona? Zany ny fanontaniana mipetraka amin'izao fotoana izao, anao inona zay tsy misy mahanana ny valiny zay satria araka ny voalazantsika teo ny momba ny framasonerie mihitsy ny sady feno mistery no feno sekre amin'ny framasonerie eran'izao tontolo izao. Raha izany rehetra zany ary no atambatra na manamorisy tsiavonana dia mipetraka ny fanontaniana hoe olona feno mistery toy izany ary ve no ampiakarina hiakatra eo amin'ny fitondrana eto Madagasikara? Iza ny baiko azy? Ny framason any ambadika ve? Sa Andriamatoa François Hollande sy ny antokony mpitondra fa ny mpanao politika frantsay sasatsasany? Ary mipetraka ny fanontaniana, tombontsoa aniza no arovany? Tombontsoa avy aiza? Tombontsoa ambadika tahaky ny ahoana? Fa ny zavatra mampanany rehetra ankehitriny na manamorisy tsiavonana ary efa lasa misy valiny eo amin'ny malagasy maro sahady de tsotra, raha izany afantarana an'Andriamatoa Jean-Louis Robinson zany de tsy no tombontsoan'ny malagasy araka lenedivan'ny menalamba ny VVS ny sadiava, tsy araka lenedivan'ny mpitolona tamin'ny 47 na ny malagasy tany atsimo tamin'ny 71 ny teto amin'ny renivohitra tamin'ny 72 ny 2002 sy ny 2009, tsy ho ny tombontsoan'ny taranaka malagasy loatra zany no imaty matesan'Andriamatoa Robinson raha mahazo fahefana izy, fa de mazava tombontsoan'ny ivelany any, tombontsoan'ny ambadika any, tsy ambaratelo mistery any ambadimbadika any. Zay ny zavatra mazava momba an'Andriamatoa Robinson namana Maurice Tiavona. Tsisy fandraisany mihitsy namana Pierre Holder, tsisy fandraisany mihitsy amin'izay mahamalagasy ny malagasy amin'ny akapobeny. Na ho aiza ianao, na ho aiza ianao, ny malagasy dia manana an'izay maha izy azy zay, tsy tiany ifangarongaro amin'izay mponina hafa any, indrindra moa fa nosy isika malagasy namana Pierre Holder. Ary na atsimo ianao, na avaratra ianao, na andrefana, na atsinanana, dia ilay fototra maha malagasy amin'ny akapobeny dia iray: mino an'Andriamanitra, mino Zanahary zay anankiray any. Ary faharoa dia manisy asiny ny maha malagasy ary saropady amin'izay maha malagasy azy zay. Raha raisintsika fotsiny eo amin'ny filana ravinahitra, n'iza n'iza mitady ravinahitra na any Etazonia na aiza na aiza, fa rehefa tonga ny fotoana
odina any amin'izany hoe fahafatesany zany dia tsy tatiny malagasy ny hoe tsy levina atia tandrazana atia a Madagasikara aty. Misy fombafomba zany tsy maintsy andraisako zay tondra, andraisako zay osolombavam-bahoakako, andraisako zay hobeny tananako, fa tsy sanatria dia karazan'olona tsisy tovizanamiko no apetraka ho filoham-pirenena. Amin'ny akapobeny nefa namanapera olodera raha izay nahitantsika azy zay dia misy zalatra manalasala. Mazava ny fanazavantsika, tsy eloko Andriamatoa Jean-Louis Robinson na nationalité française, tsy elony ihany koa na franc-maçon izy, fa eo amin'ilay misy an'izay resaka identité zay namanapera olodera raha efa faharoa, eo amin'izay resaka intérêt zay. Efa manahirana antsika ny mieritreritra hoe hitanjo tombontsoan'Andriamatoa Marc Ravalomanana, fa mbola mipetraka amin'ny fanontaniana ijery ny tombontsoan'la Frantsa. Fa ny fahatelo, inona marina no manosika an'ilay franc-maçonnerie aka ny fahefana eto Madagasikara? Zany rehetra zany namanapera olodera no mahatonga antsika ametraka an'izay ady hevitra rehetra zay. Fa mifandraika amin'izay ady hevitrantsika voalohany zay namanapera olodera de misy zavatra manaitra manahirana ihany zany eo amin'izay fihetsika nataon'Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'izay nanendreny an'Andriamatoa Jean-Louis Robinson isolo an'ny ramatoa Lalao Ravalomanana amin'ny toerana izay candidat ho filohan'ny repoblika. Ny antony de tsotra namanapera olodera, tadintsika tsara tamin'Andriamatoa Marc Ravalomanana nanova ny lalam-panondrenana hitovitovy amin'ny bika aman'endriny, dia anisan'izay nanaitra ny sasatsasany tamin'ny malagasy ny siny tao anatin'ilay constitutiony amin'ny tsy fahazoona milatsaka fidiana filohan'ny repoblika andreo zay metisy. Tamin'izay fotoana zay na nidikan'le hoe metisy dia nationalité gasy, fa mety tsy gasy ray tsy gasy reny zany, indrindrindrindra moa manana anankiray matanjaka be satria ny vazara vao miteraka amin'ny gasy dia tsy maintsy ny mahavazaha no mibaribary. Ka tsy nekeny zay tamin'izay fotoana zay, nisy ny nanohatra an'izay satria tsy araky ny lalàna zany, tsy mampitovy zony malagasy zany. Rehefa malagasy ianao ninoninona ray aman-dreninao ka fa malagasy ianao dia tokony hitovizo amin'ny malagasy rehetra indrindrindrindra eo amin'izay filatsahana ho filohan'ny repoblika. Eo nefa no mahagaga namanapera olodera satria voalohany napiditra an'izay tao anaty lalàm-panondrenana Andriamatoa Marc Ravalomanana, fa faharoa Andriamatoa Marc Ravalomanana dia anisan'ny tsy de ti loatra frantsay na nilinilika frantsay, fa niezaka ho manakaiky ny amerikana. Hitantsika ny teny frantsay saika ny soloana teny anglisy avokoa tamin'ny soratsoratra amin'ny zavatra ofisialy rehetra, farafaratsiny nampiana teny anglisy avokoa ny taratasy ofisialy rehetra, ministera, ny presidansa, ny secretaire general lary amonina manapera, ny directeur de cabinet de natsona mihitsy hoe chief of staff. Ny zava-misy zany nefa namanapera olodera amintsika amin'teny zao dia gaga ihany rehetra rehefa nahafantatra fa dia tsy nekenaAndriamatoa Marc Ravalomanana no metisy, saingy frantsay avy atrany, frantsay nationalité frantsay tsotra zao no natolony ho filoham-pirenena isolo Andriamatoa Lalao Ravalomanana ho kandida ho atosiny amin'izany toerana mahafiloham-pirenena zany. Fahagagana zay eo amin'ny fahafantarana hoe tsy de tia n'Andriamatoa Ravalomanana ny vazaha, tsy de tia ny frantsay indrindrindrindra nanahirana azy. Ka nahoana no frantsay iringiriny zay tsy mety isy akory fa frantsay nationalité frantsay no nampidirina ho kandida? Ny faharoa namanapera olodera Andriamatoa Ravalomanana dia anisa amin'izay miriari ho kristianina. Fantatrantsika ny toerana misy azy eo amin'ny FJKM, fantatrantsika ny toerana misy azy amin'ny fombafomba mpiainana andavanandro,
amin'izay toerana lehany rehetrarehetra ny fivavahana dia nasehoany fa isy ny fivavahana de ray zay moa zany ny fomba fampisehony azy akoatran'izay fomba fiainana zay zavatra afa akory nefa ny agagana fa framason no natolony ho kandida reo zatra anakoro reo zany na manampira oldera dia azony faritana azony mariana tsy lôjika tamin'ny fiatsika hatre matomary karavalimanana tsy lôjika tsy araky ny tokony ho izy tsy araky zay fomba mahamalagasy ary tsy araky ny fomba fisainana andre matomary karavalimanana akory nambarantsika tia hoe mody mirona amin'ny fivavahana mody mirona amin'ny amerikanina ny fantaniana mipetraka zany na manampira oldera de ny hoe inona marina zany no antony naporisika anandre matomary karavalimanana anosika ho anoloana ny malagasy isafidianany malagasy zay tsy malagasy ara-pomba ara-pisainana fa nationalité frantsay fa za fa faharoa tsy malagasy ara-ponoana ara-pomba ara-pisainana fa framason amin'izay andraisantsika azy satria le framason araky ny fanazavany namanampiara olodera teo be loatra ny secret be loatra ny finoana be loatra ny zavatra manodidina azy dia samy mandray izay ho raisiny fa ny zavatra hitambarana fotsiny de ny hoe matahotra n'izany framason zany ny vahoaka amin'ny akapeny namanampiara olodera mipetraka ny fanontaniana namana morisy avonana hoe nahoana andre matora valimanana ny nanolotra olona zay azo lazaina fa atsimo sy avaratra araka ny efa nilazaintsika azy teo de amin'ny fisaina ny malagasy atsimo sy avaratra tanteraka amin'ny fotom-pisainana malagasy ankehitriny atsimo sy avaratra amin'ny fotom-pisainana malagasy satria hitatsika ny nasionalisma malagasy hitatsika ny tsy fahazakan'ny malagasy ny fanjakazakana sy ny fibaikibaikonina avy any ivelany ary samy malaly tsika ny atezera tsika malagasy tamin'ny sadeko tamin'ny fianakaviamby raisam-pirenena tamin'ny titeteza mity ity tamin'ny farany teo ny tezitra ny baikibaiky hoe nahoana no mibaikibaiky tsika nga tsy afaka ny samy fampibaiko eto fa nahoana ny afa no ibaiko atsika am'izay tokony ho kandida ny tokony ho asorona ny tokony ho asorona ny malagasy manaja vahiny ary vonona miara-miaina sy miara-miasa amin'ny vahiny ray kosa eo le fihavanana malagasy fa le vahinny mibaikibaiky de tsy zakany malagasy indrindra moa ka raha hoe olona firenena efa nanjanaka atsika de raha tsika mahalala ny toetsaintsika malagasy am'izany eo ary ny mahagaga hoe nahoana no olona olom-pirenena frantsay zay mamyrantoko politika frantsay toy zany mifanipaka am'izay fisainana malagasy zay zay ahiahina zany ibaiko azo fibaikona avy any ivelany no aroso amin'ny malagasy mifanipaka am'izay fisainana malagasy zay mifanipaka amin'ny fisainana malagasy amin'ilay finonony malagasy mikasika ny framason ihany ko namana morisy tsy avonana satria tsisy tsy efa naharefeo sy resaka momba ny tsy ny ayany malagasy momba ny framason nahoana no olona mifanipaka amin'ny fisainana malagasy toy izany no narosona andre matora valimanana fa mbola mihoatra noho izay na toko hoe mitovitovy amin'izay ihany ko na manamorisy avonana hoe nahoana no olona mifanohitra amin'izay endrika asehoana andre matora valimanana momba ny tenany no narosona ny malagasy ny endrika nasehoan'andre matora valimanana ny tenany na mitombona na tsy mitombona tsy idiratsika lalina fa farafaratsy ny lody zay ny endrika nasehoan'andre matora valimanana momba ny tenany nasehoany fa tsy mahazoazo frantsay izy nasehoany fa kristianina mpino iringirina izy fantatra nefa amin'izay le hoe tsy mahazoazo frantsay zay ndre matora valimanana tsy matoky frantsay ary amin'ny teny aza de ny teny anglisy no ny anarany fa tsy ny teny frantsay ainy ny teny anglisy fa tsy ainy ny teny frantsay vo tatio arina vo mba nakapampianatra teny frantsay izy efa filoham-pirenena vo nakapampianatra sy nianatra teny frantsay fa ny teny anglisy mbola tsy filoham-pirenena izy efa nainy teny anglisy zany no nampiseho ary tadidintsika aza nisy lanonana teo mamasina momba ny francophonie mikabary andre matora valimanana be ny tanàna tamin'izay fa tamin'ny teny anglisy izy no ny teny
zay azo lazaina fa teamaina ho an'ny frantsay satria amina lanonana momba ny francophonie ve no itenena no teny anglisy. Zany no mampiseho fa tsy mahazoazo frantsay Andriamatora Valomana raha niendrika aseho an'izany, nefa dia kandida frantsay soma tsara itỳ arosiny ny vahoaka malagasy ity. Sa ve endrika aseho ivelan'ilay hoe tsy tia frantsay fa mety misy zavatra hafambadika ihany eo amin'Andriamatora Valomanana sy ny frantsay sasatsasany? Zay ny fanontaniana mipetraka. Indrindra moa raha mahita ny nandraisany an'Andriamatoa Jacques Chirac teto ihany tokoa dia lasa miteraka iazany. Rehefa mahita ihany koa ny fanohanina ny antoko sosialista an'Andriamatoa sy Andriamatoa François Hollande, ny fironany ngany maromarina koa amin'Andriamatoa Jean-Louis Robinson ankehitriny, zay tsy takona fenina mirehitra intsony. Ny lafiny faharoa dia ny endrika naseho an'Andriamatora Valomanana tamin'ny rehetra ny momba ny tenany izy Andriamatora Valomanana dia kristianina mahafatrapo. Fa izao ny kristianina sy ny franc-maçon, ny franc-maçonnerie dia tsy miara-dalana mihitsy aloha treto, ary samy malala isika fa ny eglizy katolika zany de tena masika de masika mihitsy aza manoloana ny franc-maçonnerie. Nefa kristianina mafanafono naseho an'Andriamatora Valomanana nampisehon'ny tenany, ka nahoana no nanolotra franc-maçon ho fidinin'ny malagasy ho président repoblika Andriamatora Valomanana? Reo fanontanian'ireo zany de lasa manitikitika ny saina hoe fa nisinina any ambadimbadika tany teo amin'Andriamatora Valomanana sy Andriamatora Robinson, teo amin'Andriamatora Robinson sy ny frantsay François Hollande indrindrindra, teo amin'Andriamatora Robinson sy ny any amin'ny franc-maçonnerie ihany. Fanontaniana mipetraka izany rehetrarehetra zany, fa ny zavatra mazava na manamorisy tsy avonana, tsy hisy azo ny valin'ireo fa ipetraka ho mistery sy ho secret ny valin'ireo, fa tsy ho fantatry ny vahoaka malagasy na oviana no oviana zay tena tany andohana Andriamatora Valomanana tany sy zay tena ho ambadika Andriamatoa Jean-Louis Robinson rehetrarehetra ao. Ny zavatra mazava fotsiny na manamorisy tsy avonana de sady kandida tsy mifanandrify amin'ilay fisainana kristianina zany Andriamatoa Jean-Louis Robinson, tsy mifanandrify amin'ilay nationalisme malagasy ihany koa zany Andriamatoa Robinson, ary tsy mifanandrify amin'izay andrasany vahoaka malagasy amin'izao fanovana eritreretin'ny malagasy tokony ho tanterahany eto amin'ny firenena. Zany hoe ny vahoaka malagasy mila mpitondra fanjakana tsy hikatsaka ary afa-tsy ny tompontsoan'ny vahoaka malagasy manontolo. Ary eo no malasa eritreritra na manamorisy avonana satria Andriamatora Valomanana araka ny voalazantsika teo raha nanova ny lalam-panorenana tamin'ny taona 1940 dia nampidiriny tao ny zavatra tsy fahita tao ary tsy fahita amin'ny lalam-panorenana naiza naiza raha teo. Tsy mahazo milatsaka filohan'ny repoblika raha tsy olom-pirenena malagasy ary malagasy raisy reny, de nationalité malagasy, de père et de mère raisy reny. Ny trotra ny rehetra hoe misy nge malagasy fa tsy voateny raisy reny, tsy voatery raisy reny, ary anisan'ny gagagaga tamin'ireny ny prime ministre tamin'izay fotoana izay Andriamatoa Jacques Tompokolahy Jacques Sylla hoe natao isakanana an'Andriamatoa Jacques Sylla ve zany ty lalam-panorenana ity sa isakanana n'iza? Raha nieritrereto dia nasorona tao anaty lalam-panorenana moa izay tamin'nyity la repoblika fahaefatra ity, fa de hoe rehefa olom-pirenena malagasy fotsiny amin'izao nationalité malagasy zay dia afaka milatsaka ho fidiana filohan'ny repoblika rehefa mahafeno ny fepetra isan-karazany hafany tenany satria olom-pirenena malagasy. Fa tsy nieritreretina kosa ho Andriamatora Valomanana no anolotra olona zay olom-pirenena frantsay soma tsara tsy misy adevitra. Ny fanontaniana mipetraka hoe malagasy raisy reny ve Andriamatoa Jean-Louis Robinson? Iny fanontaniana ray iny
fa ny zavatra mazava olom-pirenena frantsay izy. De mbola mipetraka ho misterina andray matora valomanana daolo zany rehetra zany na manamory sitiavonana akoatra ny mahamisterina andray matoa Jean-Louis Robinson azy. Zany rehetra zany ary no mahatonga antsika ametraka fanontaniana hoe isafidy ny lalana ho aleny ary ny malagasy amin'izao fotoana izao. Andeha any amin'ny lalana mazava be ve sa hiditra amin'ny lalana feno mistery, feno tsiambaratelo, feno zavatra tsy mazava, feno zavatra mifanipaka? Eo no mety ho fiarovana ny tombontsoana andray matora valomanana, ny fanomezana any andray matora valomanana ny fahefana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fa eo ny fisin'ny frantsay eo ambadika andray matora Jean-Louis Robinson, ary indrindrindrindra le resaka teo hoe franc-maçonnerie sy ny misteriny miaraka amin'andriamatoa Jean-Louis Robinson namana moriseo. Ny firenena namana Pierre Holder mila ataontsika hoe zavatra mazava, tsara fototra, ary ndeo ataontsika mihitsy hoe azo tsapahitanana. Ny firenena tsy mila zavatra mistery, kinafinafina sy tsy fatam-piaviana. Ka eo amin'izay no nahatonga antsika nanao izao famakafakana mikasika an'andriamatoa Jean-Louis Robinson zay, ny amin'ny hoe sady nationalité frantsay no franc-maçon namana Pierre Holder. Izay no famakafakarana ataontsika tamin'ity atoandro ity, tapany voalohany ihany zay, fa iverineto moa zay amin'ny telo anambahintsika amin'ny telo Andria Tahiry Lalao Jacques CST. Izy zany moa de fantatrantsika amin'izay CST zay fa anisan'ny teknisiana tamin'ny sehetra maro izy a, tamin'ny ministera maro nisy teto amintsika, amin'izay maha teknisiana azy zay no anasantsika azy amin'ny titolo akandro ity. Fa ovahintsika ihany ko ny kandida eo amin'ny voalohany Ramatoa Ratsivalaka, izy koa zany dia ovahintsika amin'n'ity tolakandro ity. Isaorantsika hatrany namana Tsitoaina eo amin'ny lafin'ny teknika. Zao moa dia efa vonona ny mpiaino amin'ny alalan'ny faraisana anjara amin'ny telefona, izay dia maome fotoana antsika afaka adinyray mahery kely eo miverina eto ihany. Ny fidirana mivantana amin'ny antso 24 501 65.
Isaorana hatramo ianao miaraka amin'ny valo amby sivifolo tepoka valo anatin'izao ka tapany faharoa any amin'ny fandaharana izao zay fahatsika miditra mivantana moa ato anatin'ny antso antaribia izany zay iafahanao mitondra hevitra maneho hevitra moa ato anatin'ny fandaharantsika izany. Dia efa misokatra ny antso amin'ny alalan'ny laharana 24/5/65 izany zay anasanantsika rehetra moa andray anjara ao anatin'izany dia miandry ny antso ray vonona voalohantsika raha toka efa misy zany dia andeha homentsika sehetra avy hatrany a ny amin'ity tolakandro itya izany raha toa kosa mbola tsisy dia miandrintsika any amin'izao fotoana izao a izany. Andeha aromany sehetra ny antso ray voalohany. Miraba tompoko. Ien tu. E va tavei tu no. Ala. Ya patuko. Ha. Mumbai shoot. Shit kana na shoot kina na vol te win. Te ga ga un ramar san zai. Na fas kasa na nfula na nfula. Tuk chifuona. Reva ita tung chuma nuka na ilai kandita ilai. Kale fa kusa. Funi zumbula nishki nfula. Chisu vula yu. Dan cal nu piana si velan senat nu umban bus, nu pa piana dan piasa panzakana, si fa salamana. Cum ieși vohoca, fa la tau tambrnia ni velan ni vula biliu, nu șena pilenia țigă, amit am bungas, ni am vahin ni are țigă, na hansa ni ni gasi, bandita isai, bandita isai, cu tuta ian zai, cu ne velan gaspretan razan. Marul sitaka, mai mbuampi, ata un rumana paizan. Da, de, nevake un vajin fisipiana, na barbar nia wambuni, mtsu amarina din vuka fisipiana nini, msota tupkolo. Isora nino ni amni fandesanu anzari, numunu piansu volua ni teto mni fandara, tika tamti andro antia, ze isora nanoa izani. Nianzrai, vunna manarkindai, miraba tupko. Miraba. Salam atopko. Je jenni chimile li nationalité française. La nationalité française ya pakasan tudonnesi jama. Ah, je sota tup. Isora ny anao ny amin'ny fandraisanao anjara izany. Ny antsiray vonona manaraka dray ary andeha homena sehatra ao anatin'izao ho minitra izay maromaro mbola ananantsika izao. Miraba tompoko. Sant, santy, ho sant, batana raha nareo tena maro fandraisana. Ez rosti hul chanda ta topulo sa di chanda te ro te ramaz rama chanda ta na het mpa te ros saran san ko maya di saka kasre alo alo na ro chachi maya na ro na tum bente na mar kasre ni korin bawas te na ro na tum si na sawa na ro sa ta Isora ny anona amin'ny fandraisana anjara izay moa izany ny hevitra ho an dia tahaka ny rehetrarehetra ihany koa afaka miditra izay te hiditra kanefa ny mba ho hampanajana fa ny hokevitra izay hoentintsika. Miraba tompoko. Allô. Allô. Ieny tompoko. Mifamakafaka izao ny asika ta dia tsy manana argimaso ny hiapiera olo dia rasa moly fiavorana fa raha mbola andro koa ny mposaka amin'ny masandro tsy maintsy aratsiana ny robinson sy marika ravalomanana. Karakaraka ny anaovana an'izay ho avy herindrehitra koa ny fa ny olona izay toananareo no miena poa fa olona ratsinareo reo a nyenaka tyfoandro aman'alina efa taona dimy taona latsaka kely ny anao voaka teo mbola ireo ny ingaingainareo dia ahita zavatra hafa satria tsy loany zany reo. Isaora ny anao ny amin'ny fandraisanao anjara izany. Ny antsiray vonona manaraka indrahatra andeha homentsika sehatra ny amin'izao fotoana izao a izany. Miraba tompoko. Tompoko. Salama tompoko. Nandeha amintsika tenenina efa taona izay teto FIFA nanaraty foana dra fahalemanana ireny nivoaka fisikanana fidina voalohany no fahinao izao a ny free FM manampotosika dia hoitantsika ndraika nivoaka fiodanana faharoa. Misaotra tompoko. Isaora ny anao ny amin'ny fandraisanao anjara izay ao anatin'ny korana maromaro izy teo a izany. Ny antso ilay vonona manaraka indray. Miraba tompoko. Allô? Ien tompoko. Allô?
tapaka ny antso an'iny PNTO iny mety lany fana teo aminy angamany mbola afaka merina miantso izy raha toka mbola tafiditra satria mbola manana telopolo minitra tsika ny amin'ity tolakandro ity miraba tompoko salama tompoko isaorana ianao ny amin'izay fandraisanao anjara izay iangavintsika tsirairay avy izay miditra mba iteny mafimafy no sady akatoerana satria avy ny orana de mety ratsiratsy ny réseau kanefa n'izay no anentanana any hoe mba akatoerana mazavatsara ianao miraba tompoko allô tsy manaraha janyrangana ro fa nitetanydrazana ary manao ny ataony ety aminaiko. Allô, zay moa zany ny hevitriny raha namaniny a izany a inona fa voaraintsika tsirairay avy ny afatra tiany ampitaina atao anatin'izay nentin'izay miraba tompoko. Manao ana tompoko. Salama tompoko. Valo le resaka teo hoe fanaratsiana sy ny sisa zao hoe mba mahay manaty aty any tsika fa nitombana valimalana le tamin'ny fotoany fitondrana ka araky ny filazany de mihoatra ny enina amby dimapolo isan-jato ny olona nytoanany nefa raiky amby roapolo isan-jato no azo ireo zany le fanatsika ary reo le miteny matetika ireo hoe zao hoe le fanafisiny ireo tena nay manoka ao anatin'ny antoko politika ary tsy mahay tsy te hiditra amin'izany antoko politika zany satria tsy te ho voafefe zao fotsiny a hitatsika ny vatony amin'ny faharoapolo volana vatony paritaka ny no nahatonga enidimy amby folo isan-jato mahery fa ho avy ny raiky amby enimpolo isan-jato a rehefa mivondrony reo rehetrarehetra reo de le mpitolony zany saotra indrindra. Isaoranay ihany koa ianao ny amin'izay fandraisanao anjara teto amin'ny fandaharantsika izay ny antsiray vonina manaraka indrayry andeha mentsika sehatra miraba tompoko. Manaoana tompoko. Salama tompoko. Ianareo zany a de lazaina fa fanaratsy nareo a ny ekipa amin'ny mpanongana zany ny fanalan'ny olona aminareo ny radio anareo io saotra tompoko. Zay ny eritreritro manokana isaorana ihany koa ianao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ity onjam-peo antsika itya izany ny antsoray vona manarika indray miaraba tompoko. Manahoana tompoko. Salama tompoko. Eny tompoko. Kelikelyany le crediako fa zao hoe tena framaçon robinson ary malagasy tokony hotonga saina framaçon zany de voly élimination ao anatin'izany amono tsika malagasy ny antony lavandravalomanana ny robinson aoko tonga saina koa ireo ao amin'ny zanakady ireo fa misy dikany matona taondravalomanana i robinson framation tsy afaka inona to ny madagasikara raha vao miditsa amin'io aoko tsika ho tonga saina tompoko misaotra anareo tompoko zay a. Isaorana ihany koa ianao ny amin'ny fandraisanao anjara izany ny antso ray vonina manaraka indrayary andeha homentsika sehatra ny amin'izao fotoana izao a ao amin'ny lafi ny ara-teknika miraba tompoko ao manaja anareo e ary le aminareo koa ve tsy hoe mananona fa zay le hoe tsisy ray zavatra samy tsisy tsara e zay ny tena marina fa zay masoa ataony le nahary zao rehetra zao fa izy ny tompony fahefana rehetra apetraka amin'ny apitso zay tsy manompo olona fa apetraka amin'ny apitso misaotra apetraka. Isaorana ianao ny amin'ny fanehokevitrao a zay nentinao a izany ny antsoray vonina manaraka indrayry andeha homena sehatra satria maro de maro tsika no miantso a atao anatin'ny fandarana miaraba tompoko. Allô, miaraba tompoko. Salama tompoko. Ny olona miteny teo zany de hoe manaratsy e ny ngaravalomanana sy ny fitondrana teo aloha matonga iny na ongana tamin'ny 2009 e matony rotsaka
be vahoaka be analitra fa de ratsy natao mba maneke an'izany hoe ratsy nataony fa zavatra tokony tenenanareo de hoe oka re olona fa mba iovy izy de zay mihina an'izay de mihino fa raha izaho manokana aloha de tsy mihina fa tany nazatra mitsotra tsy mivokina intsony ny zavatra firenika vahoaka malagasy a dereo fahafahatsika nandritra zay 50 taona zay hoa averiko fona zay isan'andro isan'andro okatsika mba handinika tsara vo andavabato fa fa ohatra le finiavana andesika ty firenena ty any amin'ny lalina tatera am'izao fotao zao a de tadiavana nyerenana na ny fitondrana teo aloha okatsika mba iva fitondrana vaovao a fa tena tsy mety mihitsiny a raha teo aloha mbola averina sotra toko isaoranay ihany koa ianao ny amin'izay fandraisanao anjara teto izay ny antso ray vonina manaraka indray ary andeha homena sehatra any amin'izao fotoana izao miaraba tompoko anaoana fifa salama tompoko anarele famakafakana teo tenako dia tena malahelo tokoa satria raha demoa satana no antaky etony tandazatsika ty de zavatra firavina tanteraka mihitsy reto ko noho izany a ny tena amintsika malagasy rehetra aoka tsika hanompo an' jehovah andriamanitra ary sitrapon'andriamanitra dia zay olona kristianina tanteraka ny tokony fidintsika eto fa tsy hifidy olona ho amin'ny demo satana isika fa de miteny aho a fa zava atosa tanteraka no antsonany ty madagasikara aty raha fidy demo satana zany tsika sotra toko isaoranay any koa ianao ny amin'izay fandraisanao anjara teto izay a izany ny antso ray vonina manaraka indray ary andeha homentsika sehatra any amin'izao fotoana izao miaraba tompoko allô miaraba tompoko salama tompoko raha nyfahasoavany tompo atsika rehetra eny tompo mila tsirosy madagasikara nombanikana miherin'andriamanitra afan'andriamanitra mandray amindraikitra ny fisiny amintika mandravo zay fahefany herin'ny maizina rehetra zay de mivavaka tentaka ny asan'ny devoly atanyizny firenena sotra tompoko isaorany eny tompoko isaorany anao ny amin'ny fandraisanao anjara zay ny zava-dehibe de ny fitondrana mbavaka ny firenena izany ny antso ray vonina manaraka indray ary miaraba tompoko allô tsara angamany ianao raha mba misomary miteny mafimafy kely azafady tompoko mba mitiriteny kely ny zanaky sada fotsiny e anyteo afinareo a mai zava-be mihitsy ny tena ohatrany hoe tsieritreritinao hoe mba olo firenena zany miteny fa mba vonareo aty amin'ny radio a de mitabataba de mitabataba mena hoe fanaratsiana fa raha vavataonareo any amin'ny reseau sociau any ngambany reserena tena hotieritreretina mihitsy nareo olo kisy re zany fa fanakisy madaholo fotsiny fa sotra toko fa mifazaky e sotra tompoko isaorana ihany koa ianao ny amin'izay fandraisanao anjara teto izay ny antso ray vonina manaraka indray ao amin'ny lafiny ara teknika ary homena sehitra any amin'izao fotoana izao miaraba tompoko allô eny tompoko miaraba tsika teno mivady ny mpanolotra ko eny tompoko matetika zany matetika avy mihitsy le resaka hoe boaty rosy io miandro io zany de siferana taxi tamin'ny andro ny ravalomanana tompo de nisy boaty ireo zay mivoaka teto fa tsisy sany tabataba firty matahotra ny jiaby raha zao de nitondra doane tany asambaina ny siele boaty rosy aza betava hoe boaty rosy am'izao nge samyafaka ami'ny tabataba daoly afaka ami'ny teny daoly jereo nge ny gazety fomba ny ravalomanana manompa sisany tsy ataony lasoby vavaka le avany am'y ravalomanana nefa manafozafoza orana olo zany ve nitondra ny firenena fa zay fa vavatsika ho an'ity firenentsika ity fa reo manko tsy mivavaka fa mivory fanatika droge de fanatika dipo daolo reo zay fa mandram-peona daolo isaorana ianao ny amin'izay fandraisanao anjara teto izay ny antso ray vonina manaraka indray ary homena sehatra ny amin'izao fotoana izao a raha toka efa vony zany miaraba tompoko allô eny tompoko miaraba anareo vivato salama tompokomiarabany piany rehetra maheno maheno tsaraka maheno amin'ny feo an'le olo eo a indrindraindrindra ho an'le zanakidada sy le zanakidada andrareo moa zany sy le mpomba n'andriamato Robinson tena tsisy fanehokevitra mba tsara ntsony
fa lasa ohatra ny hoe makany fa ho any fotsiny. Inona ny mahatonga an'izany zavatra izany? Ny mahatonga an'izany dia izao, nisy tolona teto ary matoa nanipy ny basy ny miaramila dia mahery loatra ny herim-bahoaka ka alohany niaraka tamin'ny vahoaka ary tao anatin'ny saingireo mpitarika ireo koa ny fanaovana tsinitsinina azy a tamin'ny fitondrana Ravalomanana. Ray izay tolona izay rehefa nandeha ny tolona nisy ihany koa vatyolona ny ratra sy ny karazana tao anatin'ny tolona izay. Rehefa nandeha ny tolona misy mpitary tolona mahery faiky atao tsarovo tsara, misy mpitary tolona mahery faiky. Inona moany tsy nanaovana an'io mpitary tolona io? Naratsiana no ampangaina ny endrikendrehana eny saika ny fofona hatramin'ny ainy mihitsy ary raha nahatadidy sika teny amin'iny lalan'ny masahiny. Izany ny tena mpitolona tsarovo tsara fa marary amin'ny malagasy izany rehetrarehetra izany ary tsy afaka ho ampony mandrakizay. Isaorana be da be nefa le mpitary tolona fa tsy mba ohatra mpitary tolona sasany ka nanao hoe vitavita aloha izay a azoko ny fanefana filohan'ny tetezamita zao a alao hipetrapetraka fa mbola vao maika indray azy na mafy ny fanaratsiana sao fanenjehana azy hatramin'ireo mpiara-miasa amin'ny tao vao maika mipory fony tamin'ny asa tsara foana. De inona izany? Fitantanan'ny volam-bahoaka io. Inona izany? Ny fanaovana ny hôpitaly manara-penitra sy ny fotodrafitrasa. Inona izany? Fijerena ny madinika teny ambany tanàna sy ny tany ambanivohitra ny asa sosialy araka izay mba mety ho vita. Inona ihany koa izany? Teo ihany koa ny fampisondrotana ny karama. Inona ihany koa ny fandoavana ny karamam-panjakana araka izay tratra kanefa tsy nisy banga fa tonga ara-dalàna daholy. Ao am-pony malagasy izany tompoko. Nisy tolona teto iaho ary tsy maty ao am-pony malagasy fa anisany tarika fanovana. Nandeha ihany ny tolona. Io mpitary tolona io sy ny mpiara-miasa aminy anie marina fa mpiara-mitantana no nampiseho teo amason-bahoaka ary niara-miasa tamin'ny vahoaka fa vao tsy kilo daholo ny zavatra ratsy nisy rehetrarehetra nataon'ny mpitondra ny fandimby nandrita an'izay fotoana maro izay teto amin'ity Madagasikara ity. Mitsangana kehitriny anaratsy ianareo, anenjika ianareo, mila fanovany Madagasikara, mila fitantanana madio Madagasikara. Mazava ho azy ray teny an'Andriamatoandry Rajoelina fotsiny tsika eo anilany anie mivahoaka mpitolona kehitriny ary mbola liana ny fiovany ary izy tsy nanary mpitolona mandraka kehitriny fa mbola eo akaiky rava ary mbola mitarika an'izany a. Anisan'izany nanolorana nyrety depute Mampara miaraka amin'ny président Iandry Rajoelina izay tanora ny akademiany voniky hiasa ary voniny hiatrika ny zava-misy hatrany fa tsy mamela mahazo raha tsy tonga ny tanjo ny fanovana. Alao azavatsara noho izany tsy ho diso fanantenana mihitsy ny vahoaka malagasy ohatra ka irona tsy miverina ao anatin'ny sainy daholo izany rehetrarehetra izany fa tsy zanake andeha hifampivovoy zavatra tsy marina sy langiafafy mpanopa sy fandrabirampy fotsiny eto. Momban'Andriamatoa Iradronary Mampianina teny fo ny ataoko aminy matoa Andriamatoa Filohan'ny Rajoelina manohana azy sy momba azy ary matoa izy samihatrika ihany koa tao anatin'ny fiaramitantana ny izy mahasamihatrika amin'ny problema nisy rehetra teto. Iza moa vazatsy ary iza moa mibolokom-bazaka tsy nampiady ny malagasy teto sy nampifandrafy azy kanefa ve niala tamin'izany olo naniny izy amin'izao fotoana mbola samyo hiatrika ary izy raha mananao kobakambava ary mazava ny azy fa ny zavatra mety ho vitany no ataony fa tsy andeha kosa no kobakambava ka zavatra tsy mety ho vitany atao anepon'ny vahoaka malagasy daholo izany rehetra izany. Ka hoy aho hoe isaorana ny mpamakafaka teo izay efa nilaza vaovao hafa ihany koa momba ny formation sy ny karazany io le hoe malagasy ny pitsikely mbola anatin'ny tetezana io tsika ary ifarany io rehefa kelikely ifarany io aza matahotra tsika ho ravy io fa zao patry fotsiny
mai am fiți care au atacus îi vierdam nifana lua, mi-ți susțin la am vierdam zavatarat, mi-ți tinge la bobotzica, ana tara ma degeștiera panvana, eu nu m-am păram tipite, eu am de maturizat la ma piana, firemena a făcut tona fui, șoța pietre să n-ar fi vătu, îmi șoța pietre. Isoran în unul am zis că fani ukevta, căci nifanda să nu anzarate domni, afandarați că izași nianzurei vunna manarkinderi. Mirabă tupco. Fal mirabă nareu tupco. Țară gama în unul am amte maf maf câle zafat tupco. Care are gama în dașina, sunt cele iandi, situne tu să dară, să ți la marcunul de darma. La marcando la materia che sono tirati a tirare la sua città io sono a fare un uscigliato il 7 sabra a 3 7 sabra si chiama i nasi farà un etio singolo tiro ti aiuterà si chiama ti fa hanno fasciuro per ciò hanno fasciuro per ciò non da hanno fuscato solo da era mosa per ciò. Isoran tsika izay hinandray anjara tato anatin'ny fandarana ianao teo iny ary iangavingana koa tsika mba hiteny mazava tsara fa tsy ho tapenana ny mety hoe heorona na ohatraohatra izany fa mba ho mazava tsara ny fifandraisana aminao izany. Miarava tompoko. Allô. Allô. Tsara angamba ny anao raha mamiteny mafimafy kely azafady tompoko. Alo, ien tupk. Merhaba lütuf, merhaba sen rüzgarı ederek. Salama tupk. Bamanana resa kakeli sino resana tupk. Ien tuar. Resa kakeli resana zan de wandru zan aktade. Sina mengaz, mitala wandru zan aktade zan de mula tuta fitso ombale. Tukni isen sena zo. Astona tukuni izerevana nipas. Ka? Manasatiga zamba mba mbolti tartik. Sati nani mtungu nani masu nu handivina nani velu. Kam verena. Verena pambula kunandre enon kandita yera tonar maskan. Koku pika se safidu yu tiku yu tiku. Iva tistona safdiana nani zansu zofa. Mila ula nienti katika. Mila ula funda nitu la sire nienti. De yu yera tonar maskan nu nita kandita funda nitu katika. Una niye no tikiza bula funa ne da tikiza reta bula tafit tambaliza ar funa kwa ande tamanluna zavatra reta zay misy eto sirenena tsotra tsotra. Isorana nenona amin'izay fanokevitra samifandraisanao anjara izay mbola manana roa ambin'ny folo minitra moa tsika ny amin'ity torakandro ity izay mbola fahatsika rehetra mifandray miditra mivantana amin'ny alalan'ny antso amin'ny telefony. Miarabo tompoko. Miarabo tompoko. Salama tompoko. Nazany mbale sy malagasy tokony mbola tonga sy malagasy. Fantako koa sy malagasy raha tsy tao anatin'ny tanin'ny tetezambetra iny niatra ela be tamin'ny fajera tsy voakoa malagasy tanatin'ny krizy tanatin'ny krizy ireny. Izao ohatra tsy efeko tahotra avoaka dia hiverina amin'ny analoha kaoka sy ampisaina atao tsika. Tsyre zao izany miro pension olona mamolava ireny. Io rereny tsy efe dia mety sy malagasy ho fafiloma mamo. Isorana ihany koa enony amin'izay fandraisanao anjara sy ny fitondrano ny hevitrao teto izay ny antsiray vonona manaraka indray ary andeha omena sehatra. Miarava tompoko. Allô, manaona. Salama tompoko, tsara angamba raha mba hiena kely le onjam-peo anao azafady tompoko. Tonga dia adiodio daholo ary ny retrarehetra namin-danina ny akilany izava ny formation sy ny retrarehetra feo fomba fiainany sy ny retrarehetra azay angarana. Allô. Tapaka ny antso teo amin'ny champion iny mety lany fa na teo aminy efa nizy ihany koa moa ny hevitra netiny izany. Miarabo tompoko. Allô. Allô. Mona tompoko. Salama tompoko. Fanao kevitra izany fefa hoy. Raha ohatra ka misy fandokana mpanjakany eto andeha io fifidianana. Fa izy any anatina sabato le olona manonga fanjakana de hotatsika eo nyvalina fa le tolona tamin'ny 2009 zany a efa lany daty a tamin'ny 25 oktobra teo hitanareo iny ny skôro sotra tompo.
isorany nonony amin'izay fandraisanao anjara teto amin'ny fandaharantsika izay ny antso ray hiavonina manaraka indray ary andeha homena sehitra amin'izao fotoana izao. Miaraba tompoko. Manaona tompoko. Salama tompoko. Tegnitodika amin'ireto dama para zany. Rehefa tonga eo amin'ny sehatra ny fitondrany nareo ery amin'ny ANT zavatra mitengatina anareo de tsota ihany. Aoka tsy tady tombontsoa tapany. Ohatra ny nataon'ireo tapany ianareo. Aseho fa mivoaka avy vahoaka ianareo a ary very amin'ny vahoaka. Io ny tonga amin'ilay fiteny frantsay hoe servir, mais non pas se servir. Zay ihany ny tsina ro mbaly. Isaorany ianao ny amin'izay fandraisanao anjara sy ny fitondranao ny hevitra ho anteto izay ny antso raiky vonona manaraka indray ary. Miaraba tompoko. Allô. Miaraba anao e. Salama tompoko. Ieny tompoko. Tena zavatra mahagaga mahatonga an'le mpitondra tsy miendrika eto amintsika dia izao narety fiangonana ndreto raha dia tsy manameloka mihitsy famonon'olona fa le rery arena foana ny anyolombelona moa ny ambony vo le arena e da sy manambany hoe ny rena atsika fa mbola tsy nahinao ndreo mihitsy andrina fa ny FFKM ka mbo nanameloka zay mpitondra namon'olona teto fa ohatra ny zavatra mivaniny zareo le izy za ny ohatra ny mareperan'izay za manokana aiva fa nahena manarakaraka zany jereko tsara fotsiny ny fetsiko reto rahavalomalana ohatra ny lionana sy ny tigre reny rombotra eo mbola fifidianany zay miala teo amin'ny fifidiana ka reo reny tafa jerinao a de efa jereo imagine tsara fotsiny zavatra ataon'reo tatavadosa jereo vao n'le toetsaina izy fa na amilamitra ny fanokevitreto de jereo fa manakorota atsazo titeny mihitsy a fa de davy nidoka mpamonin'olona fa zany hoe sy reo nangalana teo ohatra ny fitandro zaro mihitsy ary ohatra ny tsy hay de mahagaga mihitsy reo olona fa teny za aloha fa lah eka asa fa mifosotra eka aloha atao zay arefa aresen'reo fa tena zava-doza aminatambo reo raha mbola ireo ny fomba firenena eto to andeha toko. Isaorana ihany koa ianao ny amin'izay fanehokevitra sy ny fandraisanao anjara teto izay ny antso ray vonina manaraka indray mbola manana fito minitra tsika zany hoe mbola manana antso maromaro. Miaraba tompoko. Entony hevitra ho ary manateny anko zareo mbelanareo fiditreto amin'le premier tamin'ireny le ekipa tsika mbola somary mitaritaka zao tsika efa mitangatra ndray lanasa olona ray mampimarisatsika zany de fazanatao tsika tolo miaraka tamin'ny andrajena andrajena ihany miaraka amintsika zanatao zanakitady re le olona fotatra za re le inona miala embahoaka nandritra ny fitotaona teto ka tokony omiana ty zareo firika tsimoany amizaratra mahazo amin'ny tamin'ny soranavelah izy atena miado any vahoaka fa tsy mandeha mitsoaka ohatra mahazo izy itady izy ahatra nola mitsoaka izy bola de tadytsika zero hoe sady mpamonona zay tsy mila mpamonona kobainsonko anizany zany olona manolava zany averytsika etandrina to. Isaorany ianao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ny fandaharantsika izany ny antso ray hiavonina manaraka indray ary. Miaraba tompoko. Allô. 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 Isaorantsika avy any Toliara nandray anjara tato anatin'ny fandaranao kazava zay nanamarika moa zany fa efa mandeha somatsara ny onjam-peo antsika any amin'iny faritra atsimon'ny nosy iny. Miaraba tompoko. Miaraba tompoko. Salama tompoko. Magaga am'le zanakidada angeny efa tsy mahatatsaka sy atakontsy amin'ndatetony izy. Allô, zay moa zany ny hevitriny ray aman-dreny teo iny isaorana izy ny amin'ny fandraisany anjara teto amin'ny fandaharantsika. Miaraba tompoko. Allô. Eny tompoko. Manaona tompoko. Salama tompoko. Mba tambarany amin'ny collision ny
Ina moa ny hevitsika rehetra e, mba asio faratoky indray mandeha eny daholo ny depute mapara rehetra reo, de miaraka amin'ny andriamatoa ny rajaona ary mafana mba eny sokoverosy atao aloha zay a, de ny tena mahagaga koa manenjika mafy ny frantsay mihitsy le zanakidady e moa le olona toanany andriamatoa docteur Robinson ka tena nationalité français de sady zay tsy io moa maître franc-maçon sady maso be an'le sfera e vady ireo ange le cd amin'ny franc-maçon iny e rehefa le milahatra mitondra an'le jiro hidinao amin'le fitohizako tsony fa lefasana fa samynyjery mihitsy sotatoa isaorana ihany koa nohony amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ny fandaharantsika izany. Ny antsiraiky avona manaraka indray ary andeha homentsika sehatra ny amin'izao fotoana izao. Miaraba tompoko. Allô, allô, miaraba tompoko. Salama tompoko. Za mpanaraka an'le Radio Viva za ny aminana na de tsotra ihany za tsy de miditra resaka politika loatra fa ny problème amin'ny politika gasy zany a de tena mivoy sanatriamba hoe fandrafiasana votsiny no atao. Mialatsiana hoe ao anatin'le responsable ny Radio Viva de karamany ianao adidinao io fa nazanona tsy zany zany raha tena hitondra filaminanao nyity tandrazatsika ity tsika tsy tokony de voy zavatra hoe problème satria ohatra hoe mifandrangitra foana zany zay tafiditrany Radio Viva de mifandrangitra fanambany ohatra tsy mametraka tsony le sotoavina ma malagasy ka ina angamba de tsotra ihany hoe ny mpifaninana matora tonga tamin'ny deuxième toura de samy manana ny asinao azy ka anao deko apetraka fotsiny hoe raha aminao tsika hoe karaha mangamba ny anareo amin'ny Radio Viva de voizinareo foana le hoe mandroso hoe inona no azono ambara eo ka zava zao fa aminao angamba ra fotsiny hoe aloha andeha mazava ny deuxième toura matory efa fidim-bahoaka de zany miendrika hitantana ny firenena fa le fandrafesana amin'ny alalan'ny aloaloha ianao tsy mitondra maka zao aminao soda be isaorany anao ny amin'izay isy fanio-kevitra ao zay a ka voray moa zay a fanio-kevitra nentinao teo zay isy ny antsiray vonina manaraka indray ary no andeha homentsika sehatra ao anatin'ny roa minitra farany zay ananantsika zany hoe mety antso roa na oray akory aza raha toka lavalava ny antsiray. Miaraba tompoko. Allô, ino tompoko? Manahoana tompoko? Salama tompoko. Inona moa zany e teteny fotsiny rangaha za am'le base ny kami vital la miseho manao anany Robinson ao koa fantatsareo base mihitsy fa base manko nymenimenina tamin'ny sabotsy iny fa nareo no napolisika ny kami vital général hanao anany Robinson fa i général tokony général ngamin'ny efa ela tokony na général anazy tamin'ny ravalomanina fa ravalomanina mihitsy fa napotika ny fiainany eo mahagagana olona namotika ny fiainanareo zao mbola inona isoleloka aminazy olona ka monolo fantatsareo tsara zany fa nahitony hiaraky isika hoe hanaony Robinson manohana ndray fa mbola hanaonna lavitra anareo satria lahay totara de tsy hanaiky an'izany isafidy any aleo isafidy any hery ekena hoe misimisy famaliana anareo fa masinavatra ny eritseritsy le masinavatra ny eritseritsy fa tsy marivo sandosa anareo sanyzazakely zakely miady rena reo mbola magnano fandefitra ko vomay re olo samyde olo bebe fa mieta hoe aminareo le baziny ka mivitay io ary aza prisina tolara fa ifidy Robinson zany fa zay tsy ifidy Robinson zany nahona nahona mivaky ny azy ny ka mivitany latana tolara de vorana mihery dely sozabetaka tompoko. Isaorany anao ny amin'izay isy fanio-kevitra zay nentinao teo zay amin'ny fandraisanao anjara ihany koa tatao anatin'ny fandaharana izany. Ny antsiray vonina manaraka indray ary andeha homentsika sehatra satria io ihany koa no antso farany ny amin'ity anio ity. Miaraba tompoko. Allô, nanyany fihinana amin'ny Robinson de hoe tsy manaraty fa zao fotsiny tsika olona tsy mifoka tsy misotro mihinan'andriamanitra zay hoe fitohiza ary malagasy fa ny akotr'izay trerandrera boke tsy zavatra zay hoanany tsiny zeny efa misotro.
isorany anao ny amin'ny fandraisanao anjara tato anatin'ny fandaharana izy ihany koa no mpiantso farany ka tamin'ity androany ity isaorantsika rehetra zay a nandray anjara moa ka teto amin'ny fandaharanao kazava ka teo ihany koa nanorhevitra mbana ny resaka politika tamin'ity androany itya ka de zay zany loha ny fanehokevitra ny entiny tsirairay avy mamey fotoananao indray ny fandarana okazava ny amin'ny fidirana mivantana raha pitso a amin'ny ray ora tolakandro veloma tompoko. Aoka azava fandarana famakafakana ara-politika sy ara-tsosialy arahanao isan'andro eto amin'ny Viva manomboka amin'ny ray ora atoandro ary ny famerenana dia amin'ny 7 arivo.